tongeto moa antsika androany a mijery ny fomba fandrosony asa ety amin'ny kianja Baria Mahamasina arak'ilay fampanantenana sy fanamby nataontsika dia hoe tsy maintsy atao kianja manaratra amin'ny fenitra izy ity zay ny raha miasa amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny ministeran'ny fanatanjahantena ary indrindra ny tananan'Antananarivo satria mendrika kianja manara-penitra araka marenivohitra Madagasikara azy zany a ity tananan'Antananarivo ity. Ny jerevana ety zany dia jerevana indrindra hoe aiza ho aizy tsika zao a ahoana ny fomba fisotroan'ny asa teto amin'ity kianjany Mahamasina ity a hatramin'izay dia rehefa misy ny lalao atao a dia noho ny tsy fanaharahan'ny fenitra dia misy foana ny aina afoy teto am-bavahady a na teto amin'ny fidirana centrale zany na tary amin'ny sisiny a ny fidirana makeny amin'ny gradin rehetrarehetra ireny a raha enina fotsiny hitatsika ireo dia ho lasa 28 zany zao a raha ampanarahana an'ilay plan vaovao a zay ho ataontsika eto amin'ny tribune centrale ity zao a raha teo aloha teo nazaka teo amin'ny 3000 personnes na teo 3000 spectateurs dia zao zany izy a efa azaka any amin'ny 16000 lany hoany zay zany zavatra ray ny pelouse dia ataontsika manara-penitra ohatra ny reny natao tany amin'ny egypte reny satria zany dia atao hybride zany hoe synthétique miaraka amin'ny bozaka naturel isy ihany koa ny arrosage automatique zany hoe tsisy tuyau be tsony hoentineny tsy hoe anao kianjakianja fotsiny tsika fa ny kianja atao koa zany a dia jerevana ihany koa ny fomba ampidirana vola ho an'ny commune zany hoe ireo ao ambany ny tribunea rehetrarehetra ireo zany dia isy fivarotana na magasay be a mba hahafahan'olona mitsidika sy mampiasa n'ity kianja ity zany a na miandro tsisiny lalao azy dia miaina foana ity kianja vaovao manara-penitra ity. Ny fepotoana dia nitenaintsika teo hoe misy fase voalohany sy fase faharoa. Ny fase voalohany a dia le reto a le tribune centrale zay zany ny fase voalohany a zay hoe tsy maintsy fitaina alohan'ny kalazantsika zany ny fety a ny niverena ny fahaleovantena zay ny fase voalohany. Ny fase faharoa dia ny fampitomboana indray ny isan'ny mpijery ery amin'ny tribune latérale zay apekartsika koa io zany dia isy rihana ray a ray sy tapany na roa mihitsy a manaraka an'ilay izy dia mitomby ihany koa mpijerena amin'ny tribune latérale iny zany a mbola ambolana jiona amin'ny raika ambyroapolo sy roa arivo a ny afitanan'izay fahazo faharoa zay zany hoe afaka heritoana sy tapany eo zany a zay vao vita tanteraka ity kianjo ity satria betsaka ny asa atao sy miarena.